tompo malalo ianao no mamerina anay araka mindra fonao. Ianao no mahalala zay hevitra iverana anay. Ary fa manana tanjona ho anay. Koa volavolamray ny fosiny saina mampananay. Akakarana izany. Amin'ny anaran'i Jesu Kristy. Amen. Salamo fahatelo amin'izany andehany faharoa. Efa eny ampianarana anareo no isy ny afaka Andriamanitra reo. Vakiko amin'ny tompo izany andiny tsoratra masina izany. Misaona Jehova ny fanahy. Ary aza misy adonao ny fitahiny rehetesa. Amen. Iza moa isika no tsy mahay tsy anjery amin'izany andiny tsoratra masina izany. Salamo nosoratan'i Davida, salamo fahatelo amin'izany. Salamo fiderana an'Andriamanitra. Tsy hoe tsisy atao zany Davida izany, sady hoe mba mamenomeno fotoana ny amin'ny fiderana an'Andriamanitra. Fantatsika tsara fa raha ny andro ny farany dia mpanjaka zany. Tonga mpanjakana. Miatrika zava-tsarotra be dia be, miatrika fahavalo manafiky, fandaminana ny fiainan'ny vahoaka. Fa tsy nataony ambanjavatra ny fiderana an'Andriamanitra. Ary ny salamo fahatelo amin'izany tia dia anisan'ireo salamo dia sady manomboka amin'ny hoe misaoran'i Jehova ny fanahy, ary ny farana amin'ny hoe misaoran'i Jehova ny fanahy. Tena manao zava-dehibe ny fisaorana amin'Andriamanitra. Dia tena hoe misaotra eto raha raisina amin'ny heviny voalohany dia zao manome voninahitra an'Andriamanitra, manambara ny hatsaran'Andriamanitra. Ary Davida dia mampirisika ny tenany. Tsy mampirisika ny olona fa ny tenany voalohany indrindra. Misaoran'i Jehova ianao ny fanahy. Ilay any anatin'ny anontsy no mila matsiaro an'Andriamanitra. Hanoko an'Andriamanitra mba matsiaro izay nampaherezana tahaka ny Deutéronomie hoe tiavako Jehova Andriamanitra ao fonao, amin'ny sainao, amin'ny herinao, amin'ny fanahinao rehetra. Zany dia tena dera fa tsy hoe hitendrombohitra fotsiny. Fanahoana no mideran'Andriamanitra satria Andriamanitra mitahy atsika. Aza misy adononao ny fitahiny rehetra. Raha misy izay areti-panahy sakana apetraka amintsika dia zao manadino misy soa nataon'Andriamanitra. Manao ohatran'ny tsy misy zany hoe fahasoavan'Andriamanitra zany. Vokatry ny ezaky ny tenako ihany matoa toy izao. Matoa mbola velona dia za mahay mikajikajy tsara amin'ny fahasalamana. Matoa mahazo an'entanenreto dia zany aniary. Eny tokoa tsy setraka Andriamanitra. Zany hoe kamokamo zany, petrapetrapotsiny zany, mila miasa, mila mandeha. Fa inona no asa ataontsika rehefa misaoran'Andriamanitra amintsika ny aitsika. Ary zany dia ambaran'ny tenan'Andriamanitra hoe indrafo isan'andro. Mora manadino ny fitahiana izay efa nomenantsika tamin'ny lasy isika. Raha tonga dia tia-tanitsika angany sy nangataka izay dada sy mino. Fanomezana ny sarobidy avy amin'Andriamanitra zany. Mikarakara anao mbola tsy mahatsiaro tena kory ianao. Andriamanitra nanasitana anao mino fa efa nandalo aretina mafy ianao. Angamba tsy nahatsiaro tena aza fa natao anestezia générale tamin'izay. Fa mbola natsangan'Andriamanitra ianao. Aza donona izany. Fony ianao mbola tsy nino. Rembony Satana ianao. Fa Andriamanitra mpahindra koa zao Andriamanitra ao. Zany ny fitahiana. Azo Satana tonga dia nikampaina ianao fa mbola nisy fiarovana na tsy nino azy ianao. Angamba ianao efa niezaka. Andrefitra ny fotoana eny. Mbola niezaka nitaonao Andriamanitra. Ka mitaonanao izy. Ary mitahiry anao izy. Mbola mitady ny fomba rehetra namerenana anao izy. Ora manadino fitahiana ny olona. Na ianao zay kostominy avy eny amin'ny ankilavaka nakananao, tsy fantatra mety misy fangejana mafy nantsoanao. Ny nandresen'ny lahatra anao, nanomezany anao fiangonana ankehitriny. Misy olona mety mba mangetahita ihany fa zambainy Satana ny masony tsy mety mahita fiangonana andehanana. Manjary mahazo namana kristianina ianao. Ianao zay mividy Jesosy Kristy tamin'ny rano sy fijaliana. Fitahiana zany aza tovoina. Eny, na fitahiana raisitsika isan'andro aza.
matoa sy mahatsiaro tenantsika amin'ny alina sy tokony tenantsika kory fa mbola afafolo maray mbola miteko ny fo mahatsiaro tsara ny say matanjaka indray misitsika ery zany lay fanondrampon'Andriamanitra avao zona isan'andro aza misy adoanao fitahiany rehetra fitahian'Andriamanitra fanondrampon'Andriamanitra ny hoe Andriamanitra mamerina tsy hoe manome sakafo fotsiny dikan'izany araka ny fikaroana farany zao dia mitaova ao anatintsika ao dia efa mahatratratra midimy amin'ny valopolo misy ny vaventy fa misy ny kely taova fotsiny zany mbola hafa mitaolana sy ny sisa rehetra fa izany rehetra zany dia mila velona ao anatintsika fa raha misy anankiray amin'izany fotsiny maty ao anatintsika dia efa misy fiatraikany ny mpandinika fa mbola velomin'Andriamanitra zany rehetra zany dahoana tsy hidera azy isika dikany hoe fiveran'Andriamanitra dia maraiky fa mamindra fo amintsika mitahatsika izy ary tsy voatery voalanja kanatsika foana zany fitahiny zany tahaka ny hoe famelan-kely nga hitany masonao zany opération ataon'Andriamanitra amin'ny famelan-keloko zany ny famonjeny ny fiahinanao aloha zany laisonao hoe grâce invisible zay fazahevina amintsika amin'ny alalan'ny fasana latabatra amin'ny tompo Davida hoy aho zay tena manana ny lasany nandresy Goliaty be dia be ny fahavalo zay nanafika any Israely fa resy foana tamin'ny andro Davida mpanjaka ary natao fanoharana mihitsy izy hoe Isaoly nandresy anarivony fa izy nandresy anangonanona zany Davida zany manana ny talento mpampiry sady tendry ny firana teo fa tsy nananaka ny tenany izy fa Andriamanitra no nasandra Isaoly raha Jehovah fanahy aza misy adonao ny fitahiany rehetra zany Davida zany koa tsy anjely nanoka izany voarakitra ao soratra masina mihitsy fahotana vitany fa ny fona na dia mpanjaka azy dia ny fona tahaka ny zaza kely vakeo salamo faraika amin'ny roapolo samponany amin'izany fifona nataony Davida zany dia hitanao fa tena nandoatra amin'ny tany anaty fony tokoa izy zava-dehibe ny fona ary zadino ny misaotra sy mideran'Andriamanitra fa izany no maha-kristianina antsika ny voninahitran'Andriamanitra ho ianao mino azy ianao tia mivavaka sy manompo azy ianao mahafoy amin'izay efa nomeny ianao omeny fahavelomana ianao dia iny anao fa maizakazaka mahafoy fotoana ho azy makaty am-piangonana manompo azy mamerikira manisa rakitra mamaky baiboly tena manome voninahitra an'Andriamanitra zany mazay koanao iny anao fa mahafoy amin'izay efa nitahiny anao nomeny ny talenta anao ka hoentinao aty am-piangonana zany animbinanao amin'ny asan'Andriamanitra nomeny vola mankarena anao animbinanao anaovanao rakitra anaovanao vokatra zany no fanomeza voninahitra sady fisaorana an'Andriamanitra noho ny fitahiny zao no afaka atao mpamarana rehefa ny fanahy izay mideran'Andriamanitra ihany no tafaray amin'Andriamanitra rehefa mideran'Andriamanitra anao dia tafaray amin'Andriamanitra fananana ary ny fanahy manadiny ny fitahin'Andriamanitra hoe tsy mideran'Andriamanitra dia efa manomboka miala amin'Andriamanitra ary Andriamanitra tsy mba manery anao hoe mijanono fa rehefa miala ianao tonga ny fitany dia mety hiala aminao kosa mba hiloatra ao ampotsika isaky ny fomaraina teniteny hoe Isaoly Jehovah fanahy aza misy adonao amin'ny fitahiny rehetra